Ao, pare tsara. Vehivavy, pare sa tsy pare? Ao. Hoy tsika teo hoe, ho jerena, ho fantarina, ho lanjalanjaina, metametarina tsara ny mikasika ny tenin'ny Tompo ny amin'ny fahaverezana sy ny amin'ny famonjena, araka ilay nambaran'ny Tompo hoe, Virjinina adala amin'ny ankavia, virjinina hendry amin'ny ankavanana, osy amin'ny ankavia, osy amin'ny ankavanana. Tsara ny hamantarana an'io sao voafitaka. Vakintsika ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko faha-25. Matio toko faha-25, Jesosy mihitsy no manazava sady mametraka tsara an'ilay marin-toerana ny amin'izay famonjena izay na fahaverezana.